Tsy de maro raha volagniny antsika niany fotony agny anisy ny mason'izao tontolo zao nambarako anareo teto moaly fa natao anisy jusqu'à le 13 juin ny resaka dinidiniky fifanakalozana eo amin'ny resaka océan. Ny océan tiandreo volagniny zegny de resaka ranomasina. Agnisan'ny voakasiky zegny atsika à Madagasikara parce que atsika nosy mazava ho azy magnodidina atsika tsisy frontière koatsy ranomasina. Ny raha tiako ambara koragnesigny eto atao fa tsy mahagaga ary atao fa tsy mahalany fagnahy raha congrès na forum na hoe raha maventy karaha regny iraisam-pirenena ka ny filoham-pirenenantsika no mitariky ny délégation mandeha agny. Ary ny tsy mahagaga sady tsy mahalany fagnahy ny tsy mahakivy fa roa tompony tsy mety kivy bôkô roa tompony tsy mety gaga reto fitondragna reto. Rehefa mandray fivolagnana anareo amin'ny raha karaha regny anao fa mitokiky fa miambigny koa hoe ino koa vandy andeha ndesigny ngara Joelina am'izao tontolo zao. Vandy ho za fotony tsy haiko na hoainy na ho tsapany hoe nosy atsika ty na hoainy na ho tsapany hoe océan aroe magnodidina atsika. Magnano mbola tsara atsika jiaby za bonjour. Andrefa ato atsika Mozambique, antignana ato atsika océan Indien. Ke tsy haiko na tsapany nga président Rajoelina hoe ino ny raha misy amin'ny sisin-tanitsika agnatin'ny rayon ny ranomasintsika. Manana atsika ministry ny Jono na hoe ministre de pêche, manana atsika ministre ny tourisme na hoe ny fizahantany, ka raha ataony ministre ny fizahantany baka izy mahazo aroe, sady mahazo izy an-tanety, mahazo izy an-dranomasina. Fa zao izy ty fitondragna ty na ataoko hoe fitondragna ny fandimby teto, tsy haiko disova na aitsia za koa diso na hoe marigna raha volagniko, fa za tsy endriky naharegny mba hoe na ny ministre ny tourisme ny fizahantany na ny ministre ny Jono mba nagnano fagnitagnana hoe agnadio izaha ny sisin-dranomasintsika. Teto za navy nivolagna mitodika ministre ny pêche za sy amin'ny ministre ny tourisme an-dranomasina roa io, navy nanagna appareil afagna mitily na hoe mizaha ro sambo mafia tsy ara-dalàgna magnodidina ranomasitsika io. Na haindreo zegny na tsy haindreo, reo tsy mivaky loha zegny parce que indreo pesosy fo. Ke za koa nitandregny kabaro na discours nga i Rajojo, président Rajoelina, tsy haiko fa
aie plasy agnapitrany atsika antakantsika gn'ivon-drano. Ranomasiny koragna eto. Ataoko hoe misy andraikitra tsika vahoaka kanefa ndraiky koa managna tompona andraikitra tsika de ny ministère. Ny jolo ny ministère ny fizahantany. Za tsara naregno za tsy haiko Rajoelina nombiagna mba nisy koragna mba nataonao tamin'ny vahoaka malagasy mikasiky zegny océan zegny na hoe ny sisin-dranomasina. Ny raha nameky anareo ny naharavoravo anareo le hoe nampiasainy vahiny ary anjakany vahiny ny sisin-dranomasitsika. Ny pesosy azonareo tsy hita mandeha ia. Ny pesosy volagninareo fa hoe ny fagnaragna tamin'reto na mpanjono na mpampiasa reto sisin-dranomasitsika reto tsary nisy fagnetagnana na hoe lalàgna na mipetraka momba an'le sisitany. Managna sisitany midadasika atsika koa resaka sisitany-dranomasina ary manan-karena amin'io atsika. Ke za koa nitandregny kabarony ahy président soi-disant Rajoelina tsy haiko zany tsy mahay mitandregny sa le ngasy tsy masaky mivolagna ny raha ataondreo amin'ny sisin-dranomasintsika noho ny fitiavandreo pesosy. De ny vahoaka toujours diso. Ny vahoaka tsy mitandrigna, ny vahoaka tsy mandray andraikitra. Mba apetrako aminareo fanjakagna, aminareo mpitondra, mba ino andraikitry ny raisinareo mikasiky io sisitany ranomasina roe maventy anagnatsika io océan Indien, canal de Mozambique. Mba amparaza hity mba ino nde ny appareil fo nisy tao amin'ny APMF afaka magnara-maso sy mitily mizaha reto sambo mafia miaraka aminareo mpitondra reto tsy hita entany mbony appareil io. Masaky mavandanareo ny APMF tsy hita. Karaha nataony volamena tagnatin'ny coffre-fort tamin'ny andran'ny Ngaitsay Christian, izy tetezamita teo amin'ny ministre ny mine. Mba mivolagna edy anao ministry ny sisitany ranomasina, ministre an-dranomasina hoe nandeha ia io appareil io, nataonareo nino appareil io. Mazava ho azy resaka pesosy le raha. Ino amizay raha misy barama malalaka ho an'ny mafia mpiaraka amin'ity fitondragna ty ny sisin-dranomasitsika. Donc mazava ho azy zegny ny aregna anagnatsika agnaty ranomasina ny trondro sy ny karazany mahatsikatsika loso ny sambo be magnodidigny mangala regna atsika. De magaga za hoe mba nivolagna inga Rajoelina tany amin'ny congrès international de l'océan. Tsy saky ny volaniko mivolagna reo sambo piratindreo magnodidigny atsika io. Tsy sakiny io fangalandreo arenan-dranomasina anagnatsika reo miaraka amin'reto sambo piraty reto. Na ino tsy sakinao mivolagna ny marigny
volagnany mariny baka anao koa vrai un président mitia Madagasikara mba hitovy amin'nosy sasany magnodidigny tsika ambara occasion anao volagna rô samy piraty reo bateau de pêche isan-karazany zay gnanaovana reo contrat reo ny anisany mandrobaka ny océan magnodidigny antsika ireo anisany mandrava fanagnan-dranomasiny amin'ny océan anagnatsika ke mivolagna nareo hoe miaro ny tontolony an-dranomasiny karakory amin'ny fomba karakory an-dranomasiny alaitsika sisiny midadasiky miplazy izy karazany mba nisy ve anareo amin'ny ministère tompony andraikitry mba nandeha indraikitry hoe mba hagnano fahobe fagnadiovagna ny sisin-dranomasiny tsary nisy fa izy ndeha koa président andeha mbario be président andeha tsy ako ia mila diovigny lalabe mila sasagna lalabe nefa ny vahoaka mijaly rano ino agnarany oera nefa ndraiky anareo fanjakagna tsary nahita za tsary nahita tiako anareo donc mety mahita lavilavitry noho za koa ry vahoaka malagasy namagna fa za mba maromaro sisin-dranomasiny nitako nandianako hoe bonjour frère président de république mandavy tany za tsary nahita même hoe président de république nagnano contrat tanany za tsary nahita koatsy Madagasikara eto nosy agnisan'ny tafidriky agnatin'ny koragna iraisam-pirenena am'izao fotoagna zio agny anisy Côte d'Azur amy resaka océan ro nosy reo e non ny présidentsika lafo atakalo fa tsika vahoaka atsika tsisy valeur mandeha la plage atsika tsisy distraction hoe mba ndeha hiseky ranomasy za tsary nahita plage propriété privé o za koa tsy fitondrany nga rajoely sy ny forongony sy ny mpitra hoaka anazy za tsary nahita nosy na lafo koa nisy donc nosy na lafo la France fa nandafy nosy nazy jiaby io ny magnodidigny atsika tsy voamboatra atsika agnatiny baka tsy volagniny Madagasikara agnatiny atsika tsy vola fa ny magnodidigny atsika tsy volagniny tampoko regninao plage ary koa ny afolany nosy ry koa ny any saoudien araiky ry ny any Qatar zegny fora regninao magnino tsy sakinareo levegna amkoragna océan o à Côte d'Azur raha zegny rajoely anao ne tête de liste agny bonjour tsikivy anao ne tête de liste agny asa sitriky maloto ataonao anao mamevitry fitondragnanao ty tsy hain'izao tontolo zao hoe mandafy tanindrazana anao mamevitry raha ataonao jiaby io tsy hain'izao tontolo zao anao boko lingilingy olo tsy segnatra amy fitombenana boko olo magnano karaha ataonao rajoely anao koa nisegnatra amy fitombenana rajoely anao tsy nagnano igny discours nataonao tamin'ny
Congrès international des océans. Mialatsiny aminao Rajoelina. Anao koa ny fa tsisy raha pare aminao hoe. Anao zao le araiky bateau sans boussole, mandeha vodrr loso. Zay ny tany todian'ny bateau-nao io, anao kogno io, pody afara io loso koa ny tany hafa. Allô? Mitady varatraza anao fa ho fanojina rindra. Tohiza fa. Za matsiaro taloha. Ndray igny Andilagna igny, plage igny. Ndray igny Madorokely ndraiky Ambatoloaka, plage igny. Tam'izay nianatra, navinisy, fijotsoana, natao iraisam-be ny l'école mpianatra jiaby hoe nampianarigny zay hoe hiaro ny tontolo iainana an-dranomasina. Ino raha nampanovigny izay tam'izay? Isak'olo mitondra sac à poubelle, miramasy amin'ny sisiny igny. Fa ny tagnana zay. Zay aty navy nandeha volaniko taminareo, nosy iranja io niaraka tamin'ny UNESCO tam'izay igny, izy navy naboako anareo igny sary jiaby. Zay navy tary nagna sensibilisation du peuple hoe arovy ny tsisy ndranomasina tsika, diova. Nosy ranja madio lalandava, sable blanc et fine. Ko iamy fitondragna ty fo raha zay tsy ho ataondro. Fotony tsy azahoandreo pesosy. Fitondragna ty ne tsy mikoragna koa tsy miliara. Tampoko anao maregny reo mikoragna miliara. Tsy voatra ny firenena. Tsisy raha mandeha amin'ny tanàna. Parce que akamakama. Copain, copine, copain. Zegny fitondran'ingay Rajoelina. Anao koa Rajoelina zay place andiananao ka international. Anao voabaraka fa. Zegny volaniko aminao hoe fitombenana anao ratsy fitondrasana. Zaha avy Afrika. Nijaly Ethiopie zay, nijaly Soudan zegny, nijaly Somalie zegny, sahiragna Comore zegny. Aie rozy io. Comore misy place tsara, misy Tsandra, misy amin'igny parti Fombony. Fa ndreo tsy alafondreo. Ni location. En juin, même chose. Mayotte tsy volagniny. Mayotte misy place zay ka indreo hoe sable blanc. Kolokoloandreo mpianatra. Association sy namana magnadio fantsika. Fitondran'ny pesosy. Tsy mikoragna koa tsy miliara. Ndraiky mandafo. Alafo arem-pirenena. Alafo sisin-dranomasina. Alafo ny arenan-dranomasina. Alafo ny arena kibony tany. Sy ny sisa tsy voatanisa. Ke zegny anao reo mivolagna hoe ho avin'ny Afrika, i Madagasikara mason'ny Afrika, mba mbaraza kony aia amin'ny pays africain ao misy président africain mandafy tanindrazana na magnano location tanindrazana koa tsy atsika fo.
aleo lavitry ro mandroaka vahoaka malagasy teratany malagasy topy tanànany Madagasikara miala aminosy tsy karaha ro tsy azo le miliarany pesosy. Za fa nagnambara teto ny fitondragna ty velotegna ataondreo navy eo fa tsy hoe ho an'ny vahoaka malagasy na ho an'ny Madagasikara. Ro jiaby io mamely tegna io, ro zio boka ty soa io tsisy tany amilomandreo tegna kony mitady couloir hafa koa. Même Rajoelina zegny mamely tegna izy io matoa izy mandafy tandrazana velo tegna ane zegny raha koa fa varotry nataoka ny midiram-bola varotry zegny efa midika hoe velotegna fitondran'ny fameloma-tegna. Mampalahelo anao mizaha bôrabôra zegny azalahy anao mizaha ino araiky aton'iny la France ato mariny ato igny elose fotona zegny azalahy anao mizaha Rio de Janeiro zegny Brésil mba agnisan'ny firenena mijaly sahirana karaha atsika non plazindreo milamy. Anao za ty mba nahita Barcelone zegny plage ny Barcelone mavety midadasiky non incroyable. Za nahita Tunisie plagendreo, za nahita Marseille agnisan'ny ville indiscutable en France. Anao mandeha plage ny Marseille nickel. Fantsika anao mahinakinaka marigny questionao ny Rajoelina anao tompony fanapetraka question aminao hoe misy fanjakagna ve eto, misy mpitondra ve eto? Mpitondra ne mpitondra ny pesosy tsy mikoragna izy koa tsy miliara magnondrana mandafo manakalo location 50 ans 30 ans 100 ans parce que izy mitsinjo ny endry zafiny après zato atsika vahoaka madinika amizay tsisy plage sa koa fa mivolagna teto hoe karaha ataony zay mba robe nampatsiaro zay mbola hely mbola jeune izy koa rano vraiment manonga agnabo zay koa tsy mandeha mbatoloaka madiro kely agny zay miseky io hoe pokase io amy stade io miala io zay miseky amy la GT io taloha amport baka mazatra la GT io zay ty agnisan'ny sekta io tamport io misaoty baka agnabony fara io misy fara zay baka io zay planche baka agnabony fara igny amport mbola fapegéry misy bat sambony nos B11 nos B2 3 4 5 tsy haiko 10 teo tamport io zay ty miseky miala zegny eo ambadiky masero i école masero misy l'escalier mijotso igny oa baka fananjary ayayaya jangoany numéro 1 nefa zay taloha mandeha to miseky madio to taloha fa zio oh plage diable propriété privée étranger azala za tsy ary nandeha Dubai abako za tsy magniry andeha Dubai fôtony za préfère tanànako tsara lavitry ny Dubai fôtony Dubai ane tsisy raha artificiel ino raha ataondreo io amizay mandeha mangatra ran'olo antanànan'olo izy boka ataondry Rajoelina sy ny mpitira hoaka anazy reo volamena jiaby raha jiaby andeha lafo a Dubai aondrana mandeha Dubai ty manino paradis
anao mifao marandraigny isan'andro anao mety karazagna iasy ndreto porosatroko reto ambariobe tsy hainao mandeha magnino ro amizay tsy masaky miboaka mibaribary ay misitrisitrika ambadika agny ro parce que c'est des mafias pentanananay mafia députénay mafia OMC mafia jiaby ro agnatiny président baka mbola arivo igny rajoelane président mafia en Afrique Ravatomanga regny jiaby regny président mafia en Afrique ben oui izy boka volanko aminao zegny Madagasikara mihitsy nizondry zalarety mandeha Dubai nosy jiaby amiagna Dubai amiagna Qatar amiagna Saoudi anareo mba mbaraza koa ny fitondragna ty mba ino nde ro managna désert de Sahara nde bolonga sable de Sahara io tsara namendro anareo masaky mivolagna anareo Saoudi andeha amianareo zegny kelera koa Qatar andeha amianareo zegny eo anareo kenkeny jusqu'à ta bobabo ongorona ro amin'ny fakany andesigna Dubai a Dubai ma misy raha maniry désert koa ny hoe namboary ny fitiavan-tegnanareo aboko nareo mivolagna hoe mila mitsabo kakazo mila magnano reboisement tampoko bebe kakazo kapenareo alefanareo agny tampoko bebe kakazo aondragnanareo alafonareo agny anao boko rajoela masaky mivolagna hoe niarakarena malagasy zava africain fa maro pays africain mifao za afa maro pays africain mifao ro tsy mila président mafia ro tsy mila président bado mamono vahoaka manambotambotro vahoaka tsy solution fagnamboaramboaragna olo izy io akoatran'le prétador agny loso agny nahazo appareil hafa koa hitsikilo malagasy telopolo tapitrisa resaka portable io moa portable nivangeny babanao sa nivangeny reninao araka volagnanao tatamatavy io volam-bahoaka ro tompiny vidy portable andreo zay raha ty ataondreo agnatiny ao faly sahiragna baka ro fotony raha ataondreo jiaby maloto ataondreo jiaby hitane ary hazone izy baka dossier nabokako nombaly jusqu'à namagna ralana bavy africain mahinakinaka malahelo mivolagna atsika malagasy hoe mifoaza c'est le moment de se réveiller non atsika manginy telopolo tapitrisa zala andeha vozon'olo telo efatra dimy ny européen ny africain ny asiatique ny américain fa malahelo atsika ndraiky magnano antibafitahintomagny rajoelo koa tsy mijery zegny satsia anareo rajoela sy ny zanany tsy mijery zegny raha endreo marché mandeha Dubai ny gouvernement tsy miasa loha amizegny raha endreo pesasy manangana tragno vato en dur béton nefa ro mikaramotra iny ny direction bureau mpanjakagna samy isany anao tsy lany fagnahy lakory vato 1 hectare
trano vato agnatiny ao ny karama ohatriny loatra e que de business. Que de business. Zavlanko fa maromaro taogno ole tsy mahay mikonty karaha ataoko za tsy nandeha l'école fa za nandeha l'école niaignako fa za tsy enky nahita olo indiscutable, incroyable, inavitable karaha fitondran'ny TGV Orange Mandarine voangisay reto. Inavitable. Telopolo tapitrisa atsika andevozon'olo. On est à 21e siècle. Mbola misy fanandevozana moderne atondra rajoela mianakavy atsika. De mangigny atsika. Ankadikadalegna atsika. Mbola misy masaky magnano hoe merci président. Mbola misy foagnany tsisy jery. Mandeha mampitsinjaka fitombenana ry boko sahiny zalahy arabo io. Ce sont des de izy koa satry taminazy ane nivolagna aminareo hoe ce sont des esclaves. Esclaves di karaha volagniny igny anareo andevonany. Ce sont des mes peuples. Igny anareo mbola kapikapikapikapikapika. Asy te karaha finisy droniky. Ampalahelo. Zegny ve masaky manolo tegna anao arajoel sy ny forongony nandeha nagnato agny Côte d'Azur anisy mba niakatra agnabony pipitra ny kabarinazy vandy aririky. Vandy aririky. Nandeha ngam publicité donc dianao agny. Zegny ny marina hoe za rajoel andrinirina président Madagogo mandafinosy no neto anatrehanareo eto. Zegny donc nitako raha nataonao tagny. Ampalahelo. Anareo mazo, anareo roboendro, somendro mijery amin'ny afoagna anareo tsisy jery. Ndray kapikapika anareo di fombandrazana anareo hoadanareo lenareo marary mba mbarazako any député mizanareo maire mizanareo rajoela maynareo marary ino raha ataondreo mijosa ny sasany zay managna havagna andafy agny mikaiky mba me marary ato tsy voavanga ody mba nifasa vola lerinareo nagnetsiky vody finesinareo tary tsy anareo magnatogno reo hoe za ty marary fa karakory anareo nampitsinjaka za. Jery tsisy ialako tsigny jery tsisy za tsy fa matra distraction fombandrazana atsika varatra io hoadraha io na hamahatsikatsika mbario be hoadraha io fa aza atao amin'ny aza somen'olo jery anareo fa sahen'olo ce sont des mes peuples dikan'zegny ro io andevonaka nareo tokizana kapekapekapeka mba ino edy raha nazonareo mba mbaraza nahazo hectare raiky ny tany anareo tsy avanareo tsy raha lanareo na bavinareo tsy ako raha vavinareo voaroaka anao sy ranja avoaroaka anao sy mitsio avoaroaka sakatia anareo mbola egny gogo ary tegna gogo. Ro jiaby agny Côte d'Azur anisy agny ary andeha amory diaspora zegny andeha vandy amin'ny diaspora anisy agny koa boka anareo zegny niazonareo baka. Ino raha nivolagniny navy nisy propagandinany zay nivolagna hoe tamatavy ataoko miami amin'ny adiago agny ino izy Côte d'Azur apire amin'ny président anao zao Côte d'Azur mba mbaraza nimbiagna anao nahita Côte d'Azur tsisy rano nimbiagna anao nahita Côte d'Azur tsy nirehitry motro.
mbara koa ny président anareo jiaby ndraiky ripitra raha hoakanao zio agny mba mbara zay baka anisy tsisy reny rano maro e nefa ro misy rano tsy tapaka rano ndre rano me ndre rano manintsy ranondreo tsy tapaka motrondreo tsy tapaka Joseline baka ambilary fa izy edy mbola boka koa misy sarinazy zay ino moa agnarana ataoko ro ro tsy haiko ro mitsinjaka baoensa mitsinjaka malesa plan table repassé ndraiky dodge mbo boka koa sary zay boka io dodge ndraiky table repassé atsika varatra agny atsika tsisy holo atsika tsisy ray aman-dreny ndre ampanjakatsika fo tafara voatetra olo jiaby nitrehitriny volagna resaka kamankory resaka nino iny ndraiky nasiana ampanjakatsika valera non izy koa fa nazo pesosy izy namody vava zio amizay faly sahiragna hoe agnafanambaragna rano tsy azo agnanaovagna batisa Moïse nagnano batisa tamy rano tsy azo agnanaovagna batisa ny rano mahavavy tsy ny fanaovagna batisa amy rano mahavavy ampanjaka isa ny problème fa ny fampidiranareo kamankory tamy tanàna sasamba ankarabe zegny dikany fa tsy olo andeha hagnano batimy andrano ary problemenao sasa ankarabe sasa io beramanja teo nagnanaovagna ino tsangatsaigny nampidiranareo kiraro io otafady nataonareo jiaby zegny ampanjaka isa sasa tsary nisy olo nandeha kiraro teo koa tsy tamy fitondragna ty tamy tsangatsaigny incroyable ary magnafagnambaragna tsy azo agnanaovagna batemo lambo jiaby nampidirinareo teo nitandrignesanareo olo nasianareo fotony olo ndraiky rano napagninao folo firy hoe tsy tiako raha ataonareo io raha tokony ataonao ampanjaka isa vangoty efa nitsofigny tsay Christian koa tsy vitany pont anao koa mpanjaka mary asevamboariny tsay Christian en tant qu'izy premier ministre izy koa zanaka ankarabe amboariny pont aroe io koa fa tsy agnano izy anao mpanjaka riata tefaka agny miala aminay eto volagno zegny raha tokony ataonao fa tsy olo andeha hagnano batemo agnaty rano raha tokony arovanao ry nosy mitsio ry doany izy ry mpanjaka ambavany antegna io napotenareo fady io na lafilafinareo io zegny raha tokony adivanao mpanjaka fara voatetra mialatsigny anao koa fa tsy mahay mipetraka amy placenao aleo anao apetraka any amy placenao samy zanaka ankarabetsika taly ke le resaka océan rajoela anao zay raha international volaniko anao toujours voabaraka président Guignol zegny koa nambarany manafy namako vazaha zay président Guignol ozy izy ben oui anao Guignol mariny koa anao raha Jojo aleoko lavitra mitandregny Guignol ny Toto fa non indiscutable inavotable ambario beo isaka marandraigny anao mahita yatra tsy hainao ino dianao
Pentecôte fako moaly, lendinde Pentecôte no moaly. Maro olo nitrehitrehy le resaka plage. Koa trehetrehan'olo jiaby no moaly taminakahy zay volaniko eto, andraisaka maretsaka mikoragna eto. Ndray meganareo koa lany. Fa maro olo nitrehitrehy, nalahelo, nitomagny hoe karaha ty niafarany plage n'Ambariobe. Mahima tsy alafinareo lakoro lovan'ny babanareo ny tany misy anareo agny. Rajoelina, alafosa lakoronao Ambatobe io. Na an-tanindrazana ny babanao ndraiky mamanao agny, Ratsay Christian. Fa tsy Madagasikara ndeha takalinareo vola. Aboko nareo magnano agnabo pipitre magnano farany mamlela. Nefa raha tsy manjary amin'ny tanàna. Naka tsara sika. Naka nefa ambarako vahoaka aleva vidéo aboaly face aminaka aboakako hita zao tontolo zao. Za boka eo magnaboaka anareo vidéo araiky. Incroyable. Raha tsary nisy taminay Tambariobe teo, vidéo ndeha aboakako aminareo. Atsika teto fa nizaboka vidéo naboakako, atsika io boka fa miditra Ambariobe. Nisy vidéo naboakako teto Ambalamanga. Président fokontany Ambalamanga nasaky ny volagna hoe izy fa io digninao izy io tsy digninao président fokontany. Tsy mba misy hoe etsika fagnitagnana vahoaka oary zalahy. Aloha sy ty diovintsika farany masina io e. Zay taloha azoko onogno zay mbola nianatra école frère. Mbola velogno io. Donc tany anareo ramose nampianatra zabaka igny. Rangoely jusqu'à zabe i Jofany. Donc tany anareo ramose Jofany ambany Andavakotoko. Igny mandrodogno zay taloha za tsy mahita mpampianatra mahay karaha igny Ambariobe io. Tsisy. Hoe nagnano nataony Jofany? Non. Zay rodogny agny. Zay taloha misaiky Ambalamanga igny agny. Nefa ny farifaritra Ambalamanga igny misy lolo rano, maresaka lolo rano. Zay misaiky agny. Rodogny ny ramose Jofany zay taloha. Donc tenez boka izy mbo velogno. Zay misaiky ambany lycée io. Rodogny ny ramose Jofany zay baka agny. Parce que plage madio. Lalàna nisy. Fandraisana andraikitry nisy. Fagnentagnana nisy. Fa zao tsisy sensibilisation zay tsisy. Raha en député nay ndraiky maire nay ndraiky OMC nay. Marais ampy magnondro be. Tongava maro misy tomobily mitatrika ndigaka toaka andina omby maty. Bioro. Nefa io malo. Tsisy ke hoe sensibilisation hoe mba hiaraka amin'ny Cisco mba andraindraikitry mpianatra hoe andeha hoe agnadio sisy ny plage. Non. Pesos. Que des pesos. Za boka nitokiky. Navy aminay ao baka bac d'ordure orange. Babe 10. Andeha nampianagna sofinitsika ndraiky masotsika no ny tanitsika nalendro bac ordure 10. Bravo. Tsara ny nahazo. Fa zao za tsy henoko agnontany. Za tsy henoko volana fa za ndraiky agnontany hoe atsika jiaby zao boka izaha akory ataony déroulement io bac ordine 10 fo. Camion araiky. Etatsika izaha izy ba. Za ndraiky koa tsy contre. Bravo za. Fa etatsika izaha karakory déroulement zo. Andiniky boka nareo zio.
ela ny volagnane tito e, ela nagnitagnane tito e. Atsika managna barika igny ko mety tapagna roy mira asiagna sofy apetraka isaka fokotany isaka quartier. Fa nareo zao nahazo bac ordure 5 mizahatsika karakory fadiovan'ny tanàna. Ny vahoaka tsy magnano asany sa nareo milavory tsy hoanagna olo andeha hagnano asany. Boko misy kabarony ray aman-dreny pasteur tamin'ny 2023 zay boka io alefako io ampatsiaroviko anareo hoe ny omby ny esorina sa iza ny esorina hoy izy le pasteur. Ke eto za magnapetraka fagnontania ataonareo kory igérer io bac ordure 5 orange be io. Ah bah oui, fotony nagnino agnontany baka atsika ro zao tsy hainky nisy rano volagnindreo boka fa ro niany tam de Tourekunda parce que nahazo camion nahazo sac poubelle député miconduire. Mba apitrahako koa ny amin'ny député karakory déroulement ny gasoil ny camion io. Misy budget ve natokana amin'ny commune irolen'io camion io. Gasoil ndreo koa ndeha angalarinareo. Io tsy mandeha pipi, boko io tsy mandeha panneau solaire 50 watt 5 mégawatt ny rajoela iny camion io. Fa hitatsika iza nde pompier fo tsisy rano. Tsara nahazo, félicitations. Fa hitatsika miambigny baka ro teo rajoela ho avy o ny sasagna bazary ny sasagna couloir jiaby ny canal ro zao fa tsy manasa zegny raha regny koa adosiko aminaka vandy o za o fa tsisy sasa lalabe ndraiky fafalalabe zegny. Nefa ny taloha nisy le hoe Procops io sady bazary du quartier izy nampiasa olo azoko ono ny magnangy ny lehilahy karamegna mahazo karama salarié en plus tam Procops par quartier mahazo famafa raiky boko tante be ny borzany tante ny légume regny boko lapely ro mamafa quartier marandraigny clac quartier sisy lalagna jiaby madio tamin'ny andron'ny Procops azovy nitondra paix à son âme Ignace Didier Ratsirako. Zay tiany nahita zegny fa tsika zao izabaka misy vidéo baka eo boka ko atsika ambario be zegny olo mahita vidéo ty ainakinaka aboko mahagaga hoe misy OMC ambario be sa misy pitra waka ny rajoela ndraiky ravaty manga ambario be. Akory mataony vahoaka agnano même vahoaka nety agnano e fa ro agnano amin'ino fitaovagna tsisy amindreo matériel tsy tagnandreo andirofindreo amin'ino amin'ny tagnandreo ndray gant tsy anagnandreo izy rofindreo igny andeha ataondreo agnatin'ino agnatin'ny salovagna sa agnatin'ny satroko ino agnarany sensibilisation zéro. Io tsy ambario be zaraiky Madagasikara jiaby Diego izy fa naboko anareo io incroyable. Zana regny amin'ny namagna Atamatavy agny zay io fa mivavaka amin-Dragnahary ho avy koa rano be Atamatavy oro alefa sary vidéo alefasa aminakary zalahy atoliara volagnindreo ngiahy tsy volagny Afenaratsoa laisse tomber Tananarivo ho avy koa rano be io baka hiefony koa raha jiaby tsy tokony hiefony. Heureusement reo fa zatra raha tsy tokony miefony jiaby miefony Tananarivo reo fa zatra.
fatsika tsy zatra ty mine mampalahelo ndre adiegofo managna camion peine poubelle tsy voadio PDS tanàna fotony ino le camion tsisy pesosiny gasoil carburant ata carburant camion poubelle mbola angatagna baka ivelany non nefa ny vahoaka angalanao rehetra impôt isan'andro isaka taogno andeha ananganandreo tragno vato amin'ny Ambaribe boka tsy volagny io ne nambarako teto anao koa direction na directeur fanjakagna mangata affectation amin'ny Ambaribe fa anao mpagnarivo 2 ans fo ameko anao mpagnarivo Ambaribe fa zay vahoako aty bavy tahitomagny leran'ny voadoiky ro ato maty zegny hoe raha tadiavinareo niareta fo zay nde gotsikajo moata hoaty nde izy magnano zay zavanareo resiny toliara miady toliara ziska niany tsisy raha mandeha eto volagny toliara zava Tananarivo zao fa mitsanga tsisy raha mamango eto volagny Tananarivo mazoengano moaly zandrilahy valako afakandro poaraka raha jiaby fa tsika varatra vavaby normal atsika sasaindro fotony tsika tsisy jery foagna ry jaky olo magnambany anareo l'école tsy nandehanany jaky ry tasenao président Corne magnambany anareo diplôme ny vangaigny andeha ianareo resaka rano za teto nivolagna hoe koa misy firenena be rano na hoe fleuve renirano na hoe rivière eran'izao tontolo zao tsisy karaha Madagasikara izy koa fleuve ndraiky rivière amitsika Madagasikara misy ata quarantaine abokako io ro jiaby baka eo amin'ny Facebook io du nord du l'est du ouest du centre abokako amin'ny Facebook io boko io anareo mizaha hoe marigna raha volagny zoko be savandy atsika managna fleuve atsika managna rivière quarantaine de plus atsika mijaly rano mahagaga maleny mandavanandro tsy mentany tsy asara misy maleny atsika alignandro atsika tsisy rano anareo boko mandeha magnaty fivorignany océan za tsy gaga volaniko boko za fa tsy lany fagnahy fotony fa mahazatra ity fitondragna ty amin'ny cinémandro vaovao raiky maventy koa amin'ny Ambaribe moa fa navy ao fa nandray mipasation fa vita passation ny ry zareo ao amin'ny fitsaragna amin'ny tribunaly ho hitatsika eo koa karakory fandehan'ny fiasandreto olo vaovao reo boka tsy olo vaovao fa reo olo baka varatra tagny nafindra Ambaribe io zavanareo edy zavanareo raha volagny zoky be ty non de le miako anareo procureur ndraiky présidente baka izy viavy baka présidente ny tribunaly tsika vaovao non farany ela mboregninareo io koa ny tanin'ny lakoron'ny présidente ny tribunaly io ny tanin'ny procureur mbo avy raha zegny oui izy koa izy miasa tsara miaro fanjakagna ty mbo hitanareo katikaty latsaka baka mbola mifogno sachet présidente ty katikatinao procureur ty katikatinao nefa maly mitsangagna chateau lakory beton efa mizaha volaniko anao boko magnontany tegna hoe
mba ohatriny makaraman'olo reto tsara saky mibiany koa gnano audity tsy saky mipaky andevolagna samofiny fa nanampisofiny IGE baka agnarany fo sous-titre fa tsisy rapari ke ry vahoaka malagasy zay mipody matetiky hoe namatsika rahalatsika anabavintsika ray aman-drenitsika africain karaha tsika fa mivola hoe Madagasikara réveillez-vous ndre olo tsy tandrazagna araiky amitsika tsy razagna araiky amitsika malahelo mamoha atsika ndraiky magnano antibavitahitomay zay nefa mivolagna zay tsy tragno ny fagnahy zay tsy lapanjery fa koa nareo iantehatra iambiny rajoely mbo avy eo zanany mbo avy eo zafiny mbo avy eo zafiny manjary monarchie Madagasikara za masaky mampariazy tapako loko atsika tsy mianga ko mbola agnaragna rajoely zay fandimby eo ndraiky orange tsy haiko TGV tsy haiko voangisay ao mandarine za masaky manapaka loha fa atsika tsy mianga raha vatimanga baka tsy koragnesigny ke ampitandrignesiko anareo lavalava izy ty volagna ingahy dadapasy tamy 2023 pasteur nagnano torteny tamizegny allo iarahantsika mitandrigny ary ity kabariny dadapasy ty alohany agnanaovako velomanareo itodika amy zokila rosy za mialatsigny aminao zokila rosy fa tegna félicitation za masaky mikontratra tsy hoe zay niaraka nianatra tamy sainte famille tsy hoe zay niaraka nitezegna tamy vonjy iray tsy mivaky fa za masaky mikontratra anankaroy ko mbola mpanakanto tsisy karaha zokila rosy Madagasikara na miresaka zavakanto hira na miresaka fomban-drazana masaky miboaka eto olo mavitavita ny zokila rosy za tsy midoka izy fa raha vitany haiko raha nianarany haiko fa tsy karaha sasany miady an-tragno ny mpanakanto clé SB guitariste mba ino raha vitanareo tamy zavakanto mba mbarabaka mba ino raha nivitanareo tamy zavakanto ino raha nampanongenareo agnabo na Madagasikara tamy zavakanto guitariste clé SB mipetraka États-Unis za mipetraka Zimbabwe mba ino zokila rosy un gladiateur aminaka izy gladiateur imbattable félicitations zokila engany o bebe nigny no vitanao amy fiaignananao ho lavandro iaignananao zokila rosy olo karaha regny mendriky ho fidigna na ho mendriky ho ministry ny zavakanto fa tsy reto bobo majy reto ministry ny zavakanto ndray zavakanto tsy haindreo ministry ny culture ndray culture tsy hainy ministry ny serasera magnagadra olo mpagnano serasera amy Facebook amin'ino izegny raha heny bignafa Star Times ahitan'olo raha jiaby bignafa Canal Plus radio mba oaka RNM TGV Madame Maradona fa tsy radio ny TGV mialatsigny aminao aboka eto tsisy olo afodinareo vava anareo mamegna efa bonne mane sa nareo nivanga telefone ka hoe réseaux sociaux gauche à droite
tsisy ola fodinareo vava eto. Anareo ny tokony mamody vava miala am plasy eo bay taila rotonareo. Fa tsy magnano karary sasany ary président ny vokotany. Ialako tsiny aminao, ino agnaranao igny? Septembre, Janirina. Anao farany mpanabotsolo anosy zato. Antanky anao président vokotany anosy zato. Io tany nalenao andeha nankananao tseky pitra waka, tseky fitrama. Tany mba oaka nga io, tany ny vokotany. Bodenao Janirina. Zegny anao président vokotany. Banda bruti. Tsy faly anao mamalia. Zegny raha misy anosy zato. Mampitomagny vahoaka na anosy zato ray manontolo. Raha ataony Janirina. Soi-disant ary président vokotany. Président vokotany izy mivolagna micro. Raha nivona jiaby mifoatafota. Tsy haiko izy donc mety nigaka tam gologolo karaha ty donc olobe na tamina vestre savie manjary magnarara nivo fo rarakivy amizay. Ke zegny izy maro ny président vokotany magnano karaha ataony Janirina io ni. Fa ny zalahy ty tsy voasitriky be tampokandry. Tandray mazandry lahy Janirina fitrama. Niany anao io fa marenao teo mety ho ratsy aminao fiafaran'izao tontolo zao. Andra mazavan'olo mety andra maizikinao. Za tsy mivolagna anao ratsy fa tandrema fo. Ke alohatsika amaragnako izy volako kabariny ngai pasteur ty lavalava hely izy ty fa andesitsika mandiniky volagna anazy. Andesitsika mamakafaka hoe ino tiany dadapasy volagniny. Fotony mantrika amin'ny fotsika raha volagniny pasteur ty. Ary tamizegny izy nagnano kabarinazy ty, toriteninazy ty, mitona tambitrasany ngai Michelin. Rahery. Rasoa maromaka. Andray izy to zao fa mangozozo place ma gouverneur izy. Magnano velomantsika jiaby am magnaraka koa. Lazany Jean Calvin efa manazava ty salamy fa telo amby telopolo ty izy. De hoy izy hoe enatra sy fahafahambaraka zany olona voavela eloko nefa tsy midera an'Andriamanitra izany. Fa ny olona voavela eloka dia mipololotra avy any anatiny any zany fiderana an'Andriamanitra izany. Raharam-pirenena, fiainam-pirenena, firenena no ambary eto amin'ity salamo fa telo amby telopolo ty. Ary zay manana ny Jehovah Andriamaniny zany firenena zany no ho sambatra. Ato anatin'ny salamo fa telo amby telopolo ary de ho jerentsika amin'ny andininy fahadimy eo. Zao ny voalaza amin'ny andininy fahadimy. Ty fahamarinana sy rariny Andriamanitra endrika ny famindram-pony Jehovah ny tany. Ty fahamarinana sy rariny Andriamanitra. Rehefa manjaka riavana zany fahamarinana sy rariny zany, zany natao hoe manome voninahitra an'Andriamanitra isika. Tsika mantsy matetika rehefa miresaka n'izany fiderana an'Andriamanitra zany sy manome voninahitra azy, de le miakatra makany amin'ny mijidiny iny ihany. Fa ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ihany koa ity zao tontolo zao ty ny kianja na altara na sehatra iderahantsika an'Andriamanitra. Ka eto mampanjakatsika ny fahamarinana sy ny rariny satria tian'Andriamanitra izany. Lay lehilahy zay nahazo ny prix Nobel momba ny économie tamin'ny taona 1970 atao hoe Amartya Sen. Iny resaka momba n'io tsy rariny io. Zao ny teneniny: aza manofo rariny tonga lafatra ianao fa esory zay tsy rariny misy andavanandro na kely na lehibe. Tsy le hoe misy tsy rariny ngeza be de misy rariny ngeza be tokony ataoko. Fa inona ny tsy rariny misy andavanandro de zay atao na kely io na lehibe. Irahantsika malala riavana ty taona 324 ty de taona ny fifidianana ho antsika eto Madagasikara. Ary amin'izany taona ny fifidianana zany
dia misy zavatra tokony ho lazainy fiangonana amin'ny mampitily ny firenena azy. Ny tokony fantatsika rehetrarehetra dia ny hoe manasarotra ny olana politika ny fisian'ny alabatra. Manasarotra ny olana politika ny fisian'ny alabatra. Ary manasarotra ny famahana olana ihany koa ny fisiany zany alabatra zany. Sika indray ve no ampianarina fa lafo be ne zany sandan'ny alabatra zany. Lafo be zany. Ray tsy maro toerana zay mitondra eo politika zay. Fa ny ataony dia ny manao an'ilay atao hoe clientélisme sy ny intimidation. Zay no ataony zay rehetra tafakatra noho ny alabatra. Tsy maro toerana izy. Ny faharoa, lafo be koa ny sandan'ny alabatra amin'ny toe-karena satria tsy misy fampandrosoana mety handeha eo. Ary misy firenena anankiray zay fantatsika rehetrarehetra fa fahadimy avy any amin'ny gista izy amin'ny laharana. Tsy mandeha ny fiainam-pirenena rehefa ny alabatra no ampanjakainy. Ary tsy misy fampivoarana ihany koa amin'ny tokantrano sy ho an'ny tsirairay. Lafo be ny sandan'ny alabatra. Nainainy sika raha enona ny fen'ny olona izay entintsika. Inona mba makany amin'ny volaninay? Fa androany ianao manontany olona maro fa tsy manambolany koa ny olona. Na nisy nangalatra ny volaniny, na namidy le volaniny, ka inona tsony no hoaniny? Zany ny zavatra vokatra ateraky ny hoe tsy manjaka ny fahamarinana sy ny tsirariny. Namadibadika tahirin-kevitra ary havana zay navoaka ny Banque mondiale tamin'ny septambra 2020 voalasa teo. 3 milliards, $3 ny volomeny atsika ao anatin'ny taona iray. 3,3 milliards de dollars. Dolara ny resaka eto. Ampitomboy 5 000 ariary zay. Fa tsy zakany le masinina kelinao. Fa mihoatra lavitra noho izany. Ny tahirina rena ankibon'ny tany fotsiny ressources minières dia mahatratra 800 milliards de dollars ny eto Madagasikara araka ny tombony. 800 milliards de dollars ny tahirika rena ankibon'ny tany fotsiny. Dia atao hoe fampitahany le 3,3 milliards de dollars na 200 taona aza tsy mahakatra ny 700 milliards de dollars io. Zany hoe tsy ny fanampiana ny ivelomana fa ny fampivoarana ny fiainan'ny firenena mba hanjaka ny fahamarinana, mba hanjaka ny rariny. Fa tsy rariny tompoky ny alabatra, tsy rariny tompoky ny alatra sy ny zaravilana amin'ny ariam-pirenena rehefa mba metimety ny fisondratan'ny firenena. Zao no lazay ny bokin'ny obolana fahatelopolo. Zavatra telo na efatra tsy mampandroso ny tany. Ary ny anankiray amin'izany dia ny hoe raha ny andevo ny tonga mpanjaka. Io tsy resaka firazana an'izany dia damaseva nga andevo sa andrino. Tsisy zany. Ary raha samy zanak'Andriamanitra tsika, Andriamanitra nga andevo sa andrino. Fa ny andevo karena, ny andevo pahefana, ny andevo ny fitiavateny, raha ireny ny tonga mpanjaka tsy tafavoaka isika. Fa ny olona ty fahamarinana takan'Andriamanitra, ny olona ty rariny takan'Andriamanitra no lazainy mpanao salama. Ary itenenany hoe sambatra ny firenena izay manana ny Jehovah Andriamaniny satria olona ty fahamarinana sy ty rariny no mitondro. Zatra faharoa resantsika atao anatin'ny salama 7:30 ty dia ny amin'ny andininy fahafito. Zao indray lazainy amin'ny andininy fahafito eo. Mampivosany rano ao an-dranomasina ho toy ny antotan-javatra izy. Mitahiry ny rano lalina ao an-trano fitehirizana izy. Zany zavatra ambaran'Andriamanitra zany riavana. Dia le programma tena mba mampiketriketrika antsika mianakavy. Mikorina ny ranomamy. Io tsy mijanona io. Mikorina. Le tanimbary miantotohatra reny mahazo rano any ambony dia midina amin'ny ao ambany, dia midina amin'ny any ambanimbany, dia tonga any farany ambany. Mikorina ny rano. Asa tsy ampidin'le any ambony anie le rano eo
manana mpambary za meme zany na zanadrasana mikorina ny ranomamy de mitety faritra aty voatany izy ataony hoe itiopo rehefa mandeha miakandrefanana izy da ataon'izy anay ny anarany Facebook de ajanony eto amin'ny faritra voatany anay rano io mikorina ny ranomamy fa mikorina koa ny ranomamy de mitety firenena tsika moa firenena tokana de tsy de hita loatra le izy fa ataovy miala any Egypte de makany ananina de giazo eny io rano io ady tsy vita io ary mila firenena mitambana sy fifanarahana rehefa firenena mandamy mandreny rano zay mikorina ranomamy reny fa isika miresaky zao miaritra ny ranomamy satria mitombo ny isamponina hoaro an-trano fotsiny le raisoanao iny tsy laninao ndray ihany fa tao 10 trano ianao hitatsika de ohatr'izay teo amin'ny raha rehetrarehetra tombony isamponina miaritra ny ranomamy mitombony isan'ny industrie zay mampiasa rano betsaka mitombo ny fompiana sy ny fambolena zay mila rano betsaka ary zany rehetra zany no mitarika atsika eritreritry am'izao ory itenenatsika zao inona zany zao biby ho tokony ompino misy biby mandany rano inona ny legioma tokony ho volena sy voninkazo tokony ho karakaraina zay tsy mandany rano loatra tokony ho eritreretiny zany satria nainaintsika hoe jirama fa ao aminao koa manomboka eo amintsika io nde aka biby anankiray tsy fantatritsika eto Madagasikara ary eritreretina hiditra eto elefanta ohatra 150 kilos par jour 150 kilos par jour ny zavamaniry lanin'ny elefanta tsy mifidy io na bozaka na hazo na inona fa zay dominy de any 10 kilao isanandro ary ny rano sotrony izy le mitsoka am'le lava orona be izy 10 litatra iny zany hoe firso aminao troany re mandeha de lany zay 10 litatra 150 litres par jour ny rano sotrony ore olona barika ray zany ka mampidira éléphant eo de apetrao amin'ny rano nanosy eo herinandro de ritra fara miopy akoho ianao ny akoho misotso rano na be na kely azo firy millilitre ny rano sotrony akoho ary firy gramme ny zavamaniry laniny ary rano faminanina mandeha ny omby sy ny biby lehibe rehetrarehetra ho voasolony akoho atsoatsy satria nisy ny dinosaure tsy hitatsony de milany ray ny biby lehibe de manomboka ny mikely sika iara-miaina amin'ireny biby madinika reny ka any aoriana any zay manana ranomamy antso betsaka no tafita ary zany mahatonga ny firenena maro zay tsy ampy rano mamadika ny ranomasina ho rano azotrony manangona ranonorana manao lavadrano sy vovo ka amin'ny heritaona drotsika nisy fanangonam-bola nataontsika rehetrarehetra teto na avitana vovo 1.7 tany amin'ny faritra atsimo vovo 1.7 mila angony ny ranonorana io mila manana lavadranotsika ao anatin'izany ary mamaky ny Genesisika riavana de mahita hoe tany paradisa ny Genesisa misy rano tao rehefa makany amin'ny apokalipsitsika tapitra indray ny fotoana fahotany dia misy rano manondraka an'izany tany vaovao ratrizay zany sainy tsara tompoko ny momba ny rano io fa arembe io ary tena fidiranan'Andriamanitra ny fahaizana mitantana azy satria mitovy saina amin'Andriamanitra tsika raha le voalazany hoe mitahiry ny rano lalina ao an-trano fitehirizana izy mila mahay mitantana ny rano tsika miamanakavy mba ahafahantsika tafavoaka miaraka amin'Andriamanitra. Fanzatra fahatelo farany hotsongainy amintsika tamin'ity salamo fahatelo amby telopolo ity dia ny amin'ny 9:4 sy 7:7 tsy misy mpanjaka voavonjy ny amarony miara ilany
ny olo-mahery tsy voavonjy ny haben'ny heriny, ny soavaly tsy azo itokino famonjeny ary tsy mahavonjy ny haben'ny heriny. Raha ny voalazan'izao Calvaire avana rehefa manazava ny eo andininy raisitsika io izy dia hoy izy hoe arakaraky ny ananan'ny olona fiarovana tsara sy mafy no ialany amin'Andriamanitra, satria mitoky amin'ny aratafika izy. Ary reo zany zao ohatrany atsika zao raha miresaka dia tsisy kalaknikova izy ina tika dika zay soavaly any, fa zany no fitaovam-piadiana tsara indrindra tamin'izany andro zany. Ny hery maramilanao tsara indrindra tamin'izany andro zany. Zany hoe zay rehetrarehetra manana fitaovam-piadiana sy ny homana tamin'ny école de guerre io teneniny io. Zao ny azadino manana tafika faran'izay rehetra tamin'ny andro Mosesy ny Egyptianina, be ny miaramila sy ny soavaly Egyptianina, fa ripaka tsy nisy niangana zany tao amin'ny ranomasina mena tao. Tsy dia azo itikina re ny herin'ny tafika. Dia mahotenenina ny tafika eto Madagasikara. Manahoana ny hery ara-tafika malagasy 27/34 amin'ny firenena eto Afrikitsika 27e. Resy antsika zany hoe akahily zay patra dia ady amin'ilay matanjaka be io. Ianao raha 27/34 reto io ny dian-drandramana eo lalana hafa atrehana hiatrehana an'izay. Fa zao ny lazainy Isaia toko 2. Tao jerentsika zay Isaia zay. Isaia toko 2 ka ny andininy 4. Hoy ny voalazany hoe ary tsara ny adiny jentilisa izy ka ampiaiky firenena maro dia anefa ny saba no fangady ireny ary ny lefo no fanetezam-boloboka. Ny firenena tsy hanainga sabatra ifamely na hianatra ady intsony. Inona ny ambaran'izany? Ny ambaran'izany riavana dia tsotra amin'izao andro velomantsika izao. Manana sabatra ianao, avadio angady zany. Manana lefony ianao, avadio fanetezam-boloboka izany. Manana kalaknikova ianao, avadio angadin'omby zany. Manana baly ianao, avadio masom-bolo zany. Zay ihany io. Zay ihany io. Zay ampandroso ny toekarena sy ny famokarana no ilifosy. Zay ihany io. Raha teo tafavoaka ianao tsy ny hery miaramila amin'ny mahatafavoaka, fa ny hery ny toekarena mandroso sy ny fampamokarana tafity. Ianao teti-bola mitafika raha atao arabaky teny zany. Ho ny teti-bola ny famokarana sy ny fampamokarana. Ny Suisse angahako teka ao anaty toriteny. Ny Suisse dia firenena tsy manana miaramila kanefa dia tsara fari-piainana izy, satria ny service civil ny azo no asorony azy hoe tsy maintsy manao service civil ny vahoaka Suisse. Ka raha tiana tafarina riavana ny firenena dia ny fanarenana ny toekarena no ilifosy mafy fa milamina ny sécurité io. Fa mifampitana ny antsika sy ny dala amin'izao hoe ny basy anananao ndraindray ohatra ny tsy tsara anao ny azy mas 36 zany ny azy efa raha misy dia mas 38. Ny anao mas 38 tamin'ny ady lehibe faharoa. Fa alefaso ny toekarena ary eny ny fampandrosoana ny firenetsika dia miena izao tsy fandriam-pahalemana izao ary mitombo ny anasa rehefa mandroso ny toekarena. Ny fideranan'Andriamanitra riavana le rainy Jesosy Kristy dia tena ao anatin'izany fampandrosoana ny asa sy ny toekarena ary zany misy eo ny fitahiana avy aminy. Fideranan'Andriamanitra rainy Jesosy Kristy ho antsika mba tsy ho mpanao politika mangalabatra, mba ho politika ny rano tsara tantana misy trano vahoaka ary mba fampandrosoana ny asa sy ny toekarena fa tsy ny hery ara-tafitra no ametrahana ny fanantenana. Eto mpamaranana misy toe-tsainy fiangonana zay tia nozarany amintsika riavana. Nisy omby anankiray nitondraka teo amin'ny tanimboly dia nisy karazan'olona roa teo. Le olona anankiray miteny hoe ombonisa ary io, ary le olona anankiray miteny hoe esory aloha le omby zay manimba ny tanimboly. Izy amin'ireo kristianina iza le voalohany sa le faharoa. Ny toe-tsain'ny fiangonana tsy mandany andro amin'le hoe fa iza marina nandetika amizy
zamarina ny nangalatra iny misy mpanao zany fantetsain'ny fiangonana dia tsotra esory aloha le omby mitondraka e hiteny toyany voninahitra ho an'Andriamanitra amen amen soratsika pasteur nagnazavany andesitsika mandinika iny fa nagnano veloma za teo fa misy raha ily nadignako raha ty niseho no moaly ta Antsanikira ho an'izay mahay mazonga mahay izy tany misy plage misy fitsangatsangana ary izy io za koa tsy diso aitsia za koa diso olombelogno za agnatin'ny commune Belobaka c'est-à-dire zegny Mazonga 2 ino raha misy aboakako nareo abako facture no moaly beko baka mbe tanànany Belobaka hoe igny mandeha parti mandeha Antsanikira igny nasiagna barrage oui magnefa zegny olo mandeha tobily mandeha samboko nahay koa zegny ele tsy haiko tafara fa tam'izah mbola za nipetraka Mazonga niasa Mazonga folo taogno mahery za tsara nahita zegny fa zao beko avy baka be tanànany Belobaka Mazonga 2 hoe misy barrage io otrino 25 000 tomobile araiky miditra io nino raha nagaga reto olo tompy tanàna reto ro misy tragno c'est-à-dire zegny karazagna hoe deuxième maison ro ino raha misy tsy haiko za tsy mahay lalagna fa za fo magnontany be ny tanànany Belobaka koragna eto fotony ro olo ty navy nitaregny tamindreo olo napetraka anao tamy barrière teo be ny tanànany Belobaka ro vola be ny tanàna gnamia zay lalagna magnefa anareo ro olo reo nivola zay mipetraka koa tragnonay magnefa vo volagnindreo tamy barrière teo da nifagnahy ro za andeha tragnonaka amy barrière sababibaby napetraka anareo angalanareo vola za atsika fampitana fa olo manapagnahy reto olo reto nifendreo fotomobile-ndreo aroe ro andeha agnaty lakorondreo andeha mitandreo napaigny fagna vola 50 000 nalahelo ro tsy famaly tamindreo tamy barrière teo tsy nataondreo ro fa nifendreo amesa fa nalaignindaigny koa le olo agnamia facture ary ro amizay avoa jaune gilet commune Belobaka nataondreo facture to aminakato facture io nalefandreo olo aby reto amin'ny alahelondreo hoe idriky ny tragnonao andeha gnefa mahagaga zany fitondragna taritiny ngarajoela aboaka koa baka io publier koa baka io facture ty commune Belobaka Mazonga 2 tsy haiko na misy fanjakagna amy tanànany Belobaka io tsy haiko na misy député fa afa tsy senatra nareo fangalanareo pesosy amin'olo juska olo andidry zay managnambaranareo barrière ataova agnaty lako ataova devant tragnonay na ataova antany misy zay ke zay andeha ny-tragnonay amy lakoronay tanànanay zay andeha ampagnifainareo facture non io ne raha volaniko aminareo potiky complètement Madagasikara nitondrany ahy Rajoelina azy aboakako aminareo aboko facture ciao bye